Angano angano ary rarira, izao mitantara ianareo mihaino. Ilay rangahy tendan-kanina. Indray andro hono dia nisy rangahy lehibe iray nanan-janaka maro izay tena tendan-kanina tokoa. Nividy sira izy, izay sakafo sarobidy sy tsy fahita firy tamin'izany fotoana izany, izay nototoiny an-tsokosoko, nosaromany tao anaty kalibasy ary nafeniny teo ambonin'ny tolanam-baravarana ambanin'ny tafontrano. Isaky ny tonga ny fotoana hisakafoanana, alohan'ny hinam-bary hono izy dia mitsangana eo alohan'ny varavarana haka ny sira ka sady manakatra ny sira izy no milaza hoe, Tena reraka be aho izany. Maninjitra ny tanany izy no sady manararaotra maka sira ao anaty kalibasy. Eo am-pihinanana ny vary dia ataony eo alohan'ny sakafo ny tanany ary mody manisy sira izy no milaza hoe, Raha manana sira aho izao dia ataoko ohatr'izao, ataoko ohatr'izao. Averiny fanindroany ilay fihetsika ary alatsany moramora ny sira mba hampatsiro ny sakafony. Tsy nisy nahalala ny hafetseny ireto vady aman-janany fa nihevitra tokoa fa mody manisy sira ny sakafony ity raim-pianakaviana. Nefa, taty aoriana dia hitan'ny vadiny ny fitaka nataony. Indray andro àry, raha lasa niasa tany ilay rangahy, dia nesorin'ity vadiny ny sira tao anaty kalibasy ary nosoloiny fasika. Ny hariva, rehefa tonga ny fotoam-pisakafoanana, dia nandeha naka ny sira toy ny fanaony ity rangahy. Tsy nahatsikaritra ny tetika nataon'ny vadiny akory izy fa dia sady nanao ny fihetsika no nanambara hoe, Raha manana sira aho izao dia ataoko ohatr'izao, ataoko ohatr'izao. Vao nihinan-kanina anefa izy dia nikorintsana tamin'ny nifiny ny fasika. Nijery ny vadiny izy, tezitra mafy ary nivazavaza hoe. Tsy afaka tsiponina tsara angaha ny vary mba tsy hisy fasika? Ah! Ny vary angaha no misy fasika hoy ity vadiny, sao mba diso ianao? Tsy sanatria kosa angaha mba vovo-tsira latsaka tao anaty vary na koa vovoka avy amin'ny tafontrano? Tonga saina ity rangahy tendakanina fa fantatry ny vadiny ny fitaka nataony. Ka dia nilaza ny marina izy. Miala tsiny aho, hoy izy, fa noheveriko fa tsy fantatrareo ny fitaka nataoko. Kanjo moa, tratranareo aho. Nanomboka tamin'izay andro izay, hono, dia nianatra nizara izay mba kely ananany tamin'ny fianakaviany ity rangahy. Angano angano, arira arira.